Ho anao ty. Fadiovagna Tompo avy any fahasalamagna. Na za na anao samy managna fahafagna fa za miambigny mpiasam-panjakagna. Marigna fa ny mpiasan'ny commune dia natao hagnadio. Nefa teniko ty tadidio. Fiarahantsika magnano tarify antsika mampalaky mampivoatra ny tanàgna sady loharanon-karegna ny fahasalamagna. Mandrora miasa lagny tompoko fadio sady tsy mba tsapanao e, tsara tanàgna madio. Aza mandrora miantsy lagny. Aza adino mi-abonner ny page de araho video fa misy anatra ho anareo. Kara vao tsy hay taketo zay ny diovigna e. Zao de efa fako be kara ny tisadiko. Oviagna vao hivoatra tanàgna ty e. Tegna mandrara miantsilagny misy olo mipetraka am tanàgna ty keto. Zao marokany. Hum aiza fiara miasa. Tsy voatra tanàgna ty koa kara ty fo e. Araka anao ke, koa hitanao take zegny e fada. Afa tsy efa anao andeha an-dranomasina andeha hagnarato. Za moa migaga ka tsy hita anaty coffre namolako ananjy. Ratsy be io toetr'andro zao e. Mampatahotra anareo e. Fanjakana no miasa e. Na dia mitraka na andro ratsy agnaty ranomasina za misy mamonjy fo. Miasa fanjakana fatinao efa mitsitra agnaty ranomasina zay ry zareo tonga malaka anao. Ah, misy mamonjy fo e. Fanjakana amizay miasa tsy Ino no andeha hamonjy anjareo anao? Efa maty anao mandeha hamonjy anjareo. Adiny an'ity feno zay vao naty io. Yae! Nao tsy tonga lalaka e. Mandeha miasa kely fogna rô e. Tsy nagnarata ny any. Indro midirana amin'ny lalana agnaratra sy Manomboka tany agny raiky. E vava. Ake rô mandeha dia mibalibala ho azy ake. Za rô ndeha tsy afaka. Sady volagno amin'ny vadinao e, za tsy matatry fanjakana. Nandeha tour jusqu'à kaiza tsy atahorako. Nao misy izy tadiaviko kely. Vesenareo ro azafady mbô amboamboary vesenareo tampela fa iakonareo jiaby. Asy fampivolavola Iakonareo mihinagna i raha de mandeha Fialamana akoho na fialamana mividiana mividiana akoho. Zany tsy mahay aminao. Mividiana veloma mividiana akoho koa mavidy. Anao mavidy tsy mividiana. Sady be andao mandeha ka andao mandeha. Azy mialon'olo zany. Fialongana e. Fialongana fa karaha ina mivolambolan'olo. Ny antony dia moa zany tsy raha maro be fa andeha hitaraina. Misy olo zay raha ambadikinay akao, viavy zay izy tsy manambady. Fa mahagaga anahy président e, zay ke tanà io zay sy raha misaiko tonga aketo io, mbola ampandry ihany zanakany akao marary. Makôta raha viavy zay avy amina loto. Efa ambadikinareo moa zany? Makôta viavy ia, ilay ivaiva ambadikinay akao izy olo zay ty. Haiko fa firy fitaraigna mandeha aminahy ato viavy e. Miavognavogna izy io. Sady miavogna. Tsy haiko hoe ino mahatonga anazy magnano karaha an'io fa. Zany efa tsy haiko maha président anazy. Ifako anazy akao fa mihitsy avovogny karaha iny igny. Tsy alany, tsy mampikarama olo magnary fako. Avela akao fo. Fofogny tsy fofogny. Feno lalitra lakoronay ko. Efa maro fa anao keo tonga keo efa misy fitaraigna mikasika anazy eto aketo. WC zay manko zay boko mitampy WC. Efa tsy koragna manko WC fo zaka hitanao hoe reto jiaby marary mipompo rano andeha atosika akao fo kôfa miditra akao izy. Madama anay taky mbô naventivety Ary aiza moa izy? Aiza moa izy amin'izao? Nivolako izy take fa tsy raha ho avy akeo izy. Igny manko hainao miavokavo karaha igny. Karakory président? Ahoana? Tonga za. Ino fitarainan'olo marobe mandeha aminao akato hoe tsy raiky tsy aroa. Ino loatra problemanao ikany? Tsy fitiavan-jare za président, tsy fitiavan-jare zaho. Tsy fitiavana olo jiaby marobe zay tsy tianao daholo. Soa mandeha anao tsy mba hoe mahatsapanao hoe ino raha atao. Probleman-jare bôka président, zare mivôlagna za makôte ino nefa vadin-jare akagny nefa magnano tsisy olo mivôlagna. Ino tsy Miditra haiko. amin'ny fiaignanan'olo fô. Ino Tokony tsy tsy haiko fô. hidirigny fiaignanan'olo. Anao jusque zao nangatako taratasy mari-dalana nifindra. Mba tsy azo jusque zao. Tsy haiko zay nifindranao nifindranao io. Anao anie moa tsy agnatin'ny karaha fokontany anao. Ho avy zay, ateriko ake zegny avake. Anao karaha an'izay fogna anao. Izy koa fo avy zay. Amin'ny tanàna eto tiako olo madio tanàna miendriko zay. Azo fitaraigna olo jiaby fa tsika to maloto marary ino. Anao mila miova aminanjy zany fôfô efa maro fitaraigna tonga akato zao e. Anareo mila mifankatia anareo. Mila mahay miara-monina. Olo mivôlagna olo zany koko président e, tokony mbô olo mbô matotry sy mara. Olo zareo mivôlagna olo nefa zare tokantranon-jare tsy hain-jare fagnanovagna ananjy. Le tsy za tsy mpimalo anareo e, himalo aketo hiady io za fa hiady Olo tsy mivôlagna hiady hoe za tô miavogna mara nefa zare engitrengitra fogna an-dragno koa zay managna raha e zao zao. Azafady hely Tsisy président. dinan'izay aketo fa ia. Dianay aty zegny e, tsy andeha hiady. Handamin-draha. Andamin-koragna. Fa le problème zegny na zegny na hiengitrengitra izy na hiavonkavona tsy ao fa i compte ty mihitsy mila miôva zanako za marary. Asaivo mbô madio izy amy raha jiaby ataony an-dakoro akao. Asaivo maro ihany Izy koa madio andronjare koa tsara avy zegny zanakan-jare. Nanao Zanakan-jare président mandeha izy mivoaka akagny valiany eritrereto, eritrereto zanakan-jare koa atao aminahy fa raha zanak'jare tsy ampandron-jare. Avy aminahy aloha tony zanakan-jare zegny. Anao zegny nampianatra za nadio nankadia za. Ary anao nampianatra za, fa za nadio. Anao nampianatra za nadio. Za anao nampianatra za nadio. Anao mivôlagna anao fa nefa ny zanakanao tsy anarinao. Ino hoe anao za tsy manary tsy manary. Andao le boaka koa fa tsy marary fa za Eh, tsy mivoaka za mahasalama. mivelona karaha anao. Dia anao ty ozinao andamina. Nefa vava be ataonao. Fa zanako zegny haiko mikarakara zanako raha marary. Ary zay koa fa eo tegna raha. Boay tanana nareo. Eh, Mandeha andamina de akaiky nanao vava be karaha azo hazo fogna anao. Anao anao kare andamina andamina amin'ny président andamina Andamina. nefa mandatsa olo ataonao. Kanao voretraka e. Ino tsy raha Vadinao tsy Amin'ny vovolanao. adianako tsy vitako aminareo igny anie, ato tsy adiva. Décision nao fogna iny décision amin'ny raha zany. Décision ma décision fa izy koa tsy miova za tsy miova. Anareo raha tsy mba hiova, resaka fahadiovana koa ny raha tsara e. Jerenareo kato za magnaraka vaovao, jerenareo kato dobon-drano le olo, feno rano jusqu'à tragno karaha an'io, loto fogna, rano tsy afaka, zovy jiaby amin'izay migidy, tsy hainareo fogna, jerenareo tsara reo, jereo. Tikitiky jiaby io, simba fitaovagna ino, lalagna jiaby feno rano, tsy afaka hiasa olo. Avy amin'ny karaha ndray mierogno karaha ny mahatonga ny ike io. Tsy mierogno volagnina anisamba zay tsy fampierigny, tsy fampihaino. Zovy mahita vokany. Tsy anare fogna. Harary ty, mety harary ohatra zany anjegny marigny marary zany. Lany vôla. Mety andeha aminao za magnaraka. Marina zegny président tegna marina. Fa magnaraka koa zegny kone aza asaigny malaoala koa izy fa teny mora fô. Fomban'olo bôka manjary anaraka. Ake zegny fa hitako izy aretiko mankarary fa ahiregno aty vôla raha nameko anao igny. Anga vôla namenao tsy agnampiagna ny mahantra, agnamboaragna lalana, tsy agnosonao tamin'igny. Ary indrisy moa ny kolikoly. Vôlana, karaha an'io fô. Misaotra betsaka fô mazava aminah aby raha jiaby regny hiôva manomboka zao. Ake nareo mahita ananjy. Ya, magnategna anao zegny zay. Za iny fa tsengitsengina ananjy magnano kolikoly ndry kaso. Ah, zay mahatonga izy behivavy akeky. I vôla namiany igny zegny hoe andeha agnamboriziny tamina tamin'igny hoe ty vôla. Hoe za mieritreritra hoe nagnampy anao mahantra. Vôlana kanaly. Misy raha jiaby miaraka aminao zay fa efa tsy efa mandalo Zay toroa aloha. Eh, ty zegny mbô fagnampiana ameko anao zegny ty. Fampianao le raha tokony ilaigna ako. Vola be tegna nomenao. Ino rô ataovy rô zay raha tokony ampiasipiasainao ny akagna rô. Ya e, merci e. Ya. Manomboka karaha anao aby olo jiaby e. Mieritreritra zegny izy aminay hoe agname vola président. Ya, zay tena Igny zegny anao tsy Tsy magnano tsy magnano certificat de résidence aminanjy koa. Ya. Zegny fomba hierigny sagnana. Mieritreritra izy hoe magname vola zegny izy hoe zay tianao atao amin'ny karine akagny. Ah, tsangitsanginy viavy. Ya e, mila mitandrina nareo fa mety amin'ny maha olona zegny. Ia, sotranao fa ikisakisa zay. Tsy salama ke. Eh, no mahirina le Ia, salama e. sotra betsaka. Teritery bokany. Zany efa andeha koa efa nareo voavy e. Ia. Eh. Reto rariary agnankôfo. Maro izy reto an-dakory koa raha tsy moramora. Nareo commune reo koa mangalangala an'io. Tovisy ny fondro izy ity. Reto efa maromaro. Oh, aminay koa raha fa tanety lasa ty. Soa an-dakory. Oh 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 oh. Ino ma raha ataonareo? Magnano fako, eh, magnano magnano. Arô ka tsy anareo zany mahatonga i rano tsy mandeha avy amin'ny fakorianareo. Iny ndraiky idirany amin'ny rano kanal tsy mandeha fa fako tan-dakory natana re anay. Commune ny mangala an'io. Asa njare. Zegny le toetra le tsy mahatafita antsika. Eh, izao fangalany zay ndraiky ngale fako jiaby amin'ny tao an-dakory. Commune mangalany efa asa njare zany. Ela lahy rô. Tsy mbô hitanao amy tany mizara agnarianao fako aty fa ke ndraiky anao magnary fako. Ary magnino fô mangady lavitra anao arianao fakonao tsy ataonao aty. Be karaha tanety ke afaka atao fagnarana io. Ya. Anjaran'ny commune Mangala reny. Mbô fantanao lalagna miseny fako be ataonao araiky re. Kela zay fa tsy lalàna zay. Za zegny tsy tena lalàna be fa mila fako afaka andakorinay fa fogna ny fantako aketo agnareko anazy. Igny mbola haiko ake koa. Kely. Andriamanitra ndraiky zany io alafako. Tombontsoa ananjy manokana koa no fantany fa tsy mba fantany zany an'olo maro be. Maro zao olo mijaly akany aminanjy ke rano tsy mandeha. Grave mihitsy wa tena grave. Zao e. Be mo rô nanary fako. Andao tsika andeha président fokontany fa diatsika président fokontany aketo dia agnatsika avy akeo miresaka mba izy ka magnentana olo aketo. Marina zany. Ndao tsika. Misaotra betsaka nareo jiaby tonga teto e, nambolenanareo zegny siny fô misy solontena maromaro baka ato e. Miresaka mikasiky fahasalamagna amintsika aketo satria marobe tsika aketo maloto, misy maro marary de tonga aketo zany misy solontenan-jareo, misy kato fahasalamagna de kato resaka fahadiovana amin'ny commune, ampiasan'ny commune zegny zareo. Le tonga afanjary aketo zany tsy andeha hoe hivedy antsika na ino fô hitondra fagnazavagna hely mikasika antsika. De misimisy hitondra koragna fagnazavagna hely amintsika aketo zany zareo tsy haiko hoe miala tsiny aminareo ndraiky edy hoe nagnelingely amin'ny asanareo. De miala tsiny aminareo e, izy ty tampotampoka de tsy maro olo e. De anjaranjare zany magnazava amle namanjare misy zanakanjare solotegna akeo fô misy mbola miasa ray aman-dreninjare. De zavazavainareo fogna de anjarako ndraiky magnazava amizay tsiraikiraiky amin'ny tragno avy ake de zanakanjare koa boka ake de magnazava aminazy. Ameko zareo angamba fitenenana de zareo mitondra le misimisy kokoa. Misaotra betsaka nanome fitenenana Monsieur le Président. Mbola faly izay eo amin'ny mpiasan'ny fahasalamana magnentana anareo an-tanàna fa tegna malaza, tegna malaza mihitsy ny otrikaretina aminareo aty. Avy amin'ny loto zany. Betsaka ny olona à l'hôpital aminay akagny, maro descente natao fa ny tegna aminareo aty ny tegna lombolombo-draha. Ia, marina zany docteur. Marina zany. Ny loto mahatonga ananjy zany, ny fako mivangongo. Kay mitandrema zalahy e. Izy io tsy midika hoe marary kibo dia miagna vitana métro. Misy mahafaty e. Kay magnentana anareo zay amin'ny fahadiovana zalahy e. Tandrovy ny fahadiovana. Avy amin'ny loto ataonareo io fogna mahatonga ny tsy fahasalamagna aketo. Ka mitandrema ianareo e. Eraneran'izay angamba ny azoko entanina aminareo amin'ny resaka fahasalamagna fa amezako anjare avy amin'ny commune ndraika zany ny fitenenana. Misaotra betsaka. Ya, merci ny mademoiselle nanome fitenenana ary misaotra betsaka ny président koa namory vahoaka. Fa tongavanay aketo zagny tsisy angalagna tsisy anampiagna raha ny tenenin'ny mademoiselle ty fa raha mifampitohy fogna na amin'ny fahasalamagna na amin'ny commune samby magnentagna mba hadio mba ho fantatra hoe ty zao fako ohatra zao ravinala regny zao zegny zao mora lo e, sase regny zao tsy mora lo, afo regny zao afaka milomagna afo, afaka hoe afompogna hidora de karakarahan'izay izy de ameko an'i Ronada ny fitenenana mazavazava bebe kokoa koa satria maro raha hitanay zay mandeha io. Zay zao raha nataonay ny descente tamin'ny magnodidina an'ity tanànan'i Tamatave ity a, amin'ny quartier ty tena be fako, tena be fako indrindra. Misy sary ty atoroko anareo angamba dia ahafahanareo hoe marina raha volaniko zany sa tsy marina. savon. Olo farany mivolagna olo nefa vadiny amin'ny olo magnano. Io tsy mety. Makôty. Polisy koa izy amin'izay. Nefa vadinao farany ambadika mivolagna olo nefa anao makôty. Izy koa tsy mivolagna izy anao gasy e. Ino mampitsikonokononareo kasy? Olo tsy hamitra fiaignan'olo nefa vadiny makôta. Miahagna ty. Oh, tsy mpampiady koa ny raha. Izy manambo agnatin'ny andragno. Tsy mety président io. Vadiny amin'ny magnary fako mason'olo jiaby. Mangina. Arona mandeha WC, tsy mitondra rano. Ya, araka ny sary jiaby hitanareo takeny a, regny bref misy mbola maro fako amin'ny quartier misy anareo ty. Dia izy moa zany araka ny fagnentanana efa nataon'ny namana takeo regny a, avy amintsika, antsika zany antsika samby antsika ihany afaka mitondra fahadiovana amin'ny tany misy antsika fa tsy andigny commune satria zay manko malaza aminareo. Reo mpiasan'ny commune tsy miasa e, zao nefa nareo anie magnary fako misy mpiasan'ny commune. Karahan'izany. Dia eto angamba ny omeko ny président fitenenana raha ohatra mbola manantambara izy dia bakeo zay ndraiky manome anazy. Ya, misaotra anao aloha fitenenana fô. Le teny koragnina akeo e, tsy raha hoe andeha hibedanare, tsy bedantsika. Olombelogna antsika ty misy fahadisoagna. Fagnanaragna anazy takeo. Karaha tokony hoe andavanandro akeo hoe zao atao e, zao atao. Mbola fagnamafisagna ninazy takeo. Dia magnentana antsika jiaby mba hiôva amin'ny fahadiovagna io. Satria ny fahadiovagna ty miankina amintsika va madiniky magnano ananjy tô. Satria raha antsika marary, tsy zay mpiasan'ny commune mandeha miaritra anazy fa antsika koa. Dikan'izegny antsika, mila antsika madio voalongany. Tsika raha hoe amarary ndraiky ilay commune angahoagna vôla, antsika fogna tsisy vôla voalongany, antsika lany vôla amin'ny zanakantsika, amin'ny vadintsika. Dia dikan'izegny antsika mila miainga amintsika avy ambany amin'izegny milamina antsika jiaby, tsisy mibedy. Dia antsika zegny tsy zavatra commune fogna amintsika e, miaraka mientana antsika jiaby. Ok? Azafady hely zegny za saika mba andray fitenenana e. Karakôry moa zegny ataonay satria zay zegny mba mangataka solution amin'ny resaka fagnariagna fako fa zay tô zegny tsy managna raha fagnariagna fako zegny ohatra hoe tsy haiko moa zany izy regny ary amin'ny commune mahafantatra anazy de mba mangataka solution aminareo zegny zay aty amin'ny tany aty zegny mba tsy hagnarianay fako ary amin'ny sisiny. Betsaka anao fagnontaniagna maro misy fagnariam-pako efa nataoko akagny ho agnariagna fako antsika le managna fako le tokony andeha ariagna izy io misy bac ordure zay fa mipetrapetraka akagny manjary agnariagna le fako de magnaraka an'izany moa araka le koragnana de takeo azonao atao avanao zany le manjary dorana ndraiky sy le tsy manjary dorana de avakeo ndraikany tadiavinao sao misy mpagnary fako miteny ah fako fako afaka ampiarahanao amin'regny zare regny misy mahita le tany agnariagna ananjy tsy mahita anao mety hoe lavitra anao le toerana de mba regny zany sy Ya, misaotra betsaka zegny fa arahanay zegny. Ia, ny aminahy ndraiky e, ia, izy ty bôka fa fanontaniagna fa fagnentanana zegny ny anahy no tegna marina. Mbô magnentagna zegny, za môka mpivarotra bazary e, karaha hainao zegny. De za zegny mbô te hagnentagna antsika mpagnano bazary zegny, mbô hanjifa ny vita gasy, tanty karahan'ireto, mbô hialagna am'le hividividy sachet regny zegny, satria le sachet regny anie manimba tontolo iainagna e, satria izy regny vidintsika vôla nefa ariariam-poagna efa tsy ilaigna, sachet ampiasaigny indraiky zao efa tsy ilaigna intsony e, efa ariagna, de mba manjifa zegny ny vita gasy, izy regny zegny mbô mety sasagna, izy koa mbô maloto mbô mety sasagna hely, borosina hely, ia, izy reto môra vidin'izy reto, de mbô ialagna amle vidividy sachet ariariam-poagna manimba tontolo iainagna zegny ninahy, satria zegny maloto koa môka e. De ninahy zegny karazagna le karaha Ya, tegna hevitra mety ninanjy zegny. Tegna mety fa eky satria ialagna am'le fako andavanandro satria mamita anazy zegny mbô mihegny depense-ntsika. Au lieu tsy mbola vanga sachet isan'andro isan'andro, mbô ty zegny madigny hoe firy vôlagna, mandeha amina taogno zegny za mandiniky le plastique tô, sasagna avao. Mety tegna mety ninanjy zegny. Azafady dokotera, mety misy managna ahiahy zare ke hoe karakôry na fa mety hankarary na karakôry efa fandoroagna aty ke. Satria efa miaigna am'le dépense zare nefa hoe harary regny hagnoro le misy sachet ôhatra, de ino tokony atao aminanjy ôhatraôhatra. Ia, ny vahaolana tsaratsara indrindra hialagna am'le mandoro fako nefa hiteraka aretigna ho anao koa le izy a, mampiasa zalahy cache-bouche. Efa misy cache-bouche amintsika aketo, mampiasa cache-bouche na koa hoe mampiasa gant handoro fako maloto zagny, maloto ne i raha tanantsika reo e, misy microbe. Zagny izy io ka le afa-baraka bôka rô kô hoe nagnino maty nagnino e, eh maty amina loto. Mahafa-baraka zalah zagny e. Ka zagny agnatin'ny tanàgna madio, ny vatagna tomady, ny saigna milamina. Tandrovy ny fahadiovana zalah e. Atsia, tsy manao ny soa baribe dia akeno magnano maloto. Eh, tsara raha maloto izy tô fa raha mbola voalatsy. Tsy maloto izy ke ino tsy laninao anazy izy koa madio. Izy manjary hoanigny. Eh, madame hoe anao raha mitady problème eh. Tsy dinihinao mihitsy zegny hoe akoho mandeha ke ao amin'ny tenao maloto io. Ya, dia tsy mba eritreretinao hoe akoho reny mihinagna an'io dia mandeha an-dragnon'olona dia mandehandeha lasiety nanan'olo hanigny e. Ary tsy haiko hoe fa afaka Anareo raha toa marary tanora avy zay tsy magnaja tegna dia akenao magnano maloto. Ka mbola lavitra madame aminay agny e. Akory Lavitra io tsy andondonana vadin'olo mandeha mangataka WC amin'olona. Ka efa poritra manko za zegny nanao visite ake. Tsy mety raha ataonao mademoiselle. Mademoiselle karaha anao zao ve dia magnano maloto ambody lakoron'olo karaha an'io? Ha? Hatsaran-tarehinao karaha an'io dia akeo magnano maloto mamoaka vody amason'olo ake. Eh, tsy haiko madame e. Efa afaka raha marary anao. Afongy, afongy. Agena rô tsisy volim-bazary e. Nefa tsisy vola aminahy fa de. Zany rô raha mahagaga. Anao olo président fokontany raha jiaby mandeha ko certificat de résidence aminao koa ka le tsisy volim-bazary niny. Ampirimiko rô tsy vola mandeha amintsika tsy mandeha aminahy. Ary mandeha amindreo. Vola fanjakana. Hoany foagnany. Amindreo moa misy raha mandeha milamina zany koa aminay amizao. Le tonga hoany. Izy mandinika raha lalina fa fiainana ty c'est très difficile e. Le tonga hoany. Tsy raha mangalatra agnaran'ny asanao ne zany e. Tsisy olo hagnenjika anao amin'izany. Aleo rô, ah za rô tsy mahasahy malaka volan'ireo fa maha. Ao vitanao vidin'ny raha bazary koa tsy fa manganina karao niany e. Zay hazo ka vidigna. Ao, mandehana am-pahamarinana mbô, virinao mampanjary vahiny. Okay. Okay. Olo patron be karaha za ty ve sa andrasany ampiandrasany lahy eto misy firy adiny? Oh, le ty le bandy ty, aiza moa le sela le bandy ty e? Tsisy idirako amty fô elah aza mampiakatra palpitation elah elah fô elah ataoko le tsiako elah. Na mba magnadina refa anao azo mbola mitondra olona be na kely fo. Ha, ino ma ataonareo ty ma? Are zao mba palpitation elah tonga de mitsanika anao e. Sere zany, ah tsisy an'izany fo zany fo. Sere zany, ah tsisy an'izany fo zany fo. Atao lahy ty. Tsisy zokizoky zany, aza mampakatra palpitation anao tonga de mitsanika anao. Tsy haiko zany fa zaho miandry olona eto. Za manana droit de passage eto. Fa misy ino? Za manipy fakolaka aty eto, tipitipy aminaka aminaka. Ah, azo malao ramose. Ahoana fakala, za tsy mila raha karaha io fa za tazo agny raha karaha io. Hainao amizay za zao. Fantako anao fa azafady. Ino, ya, ino amizay le problème nareo? Le problème fako maloto io ariako agny de mbola tsy mijerena tôbila. Hitanao zokinah eh. De za tonga de tezitra. Ahoana fako maloto fa ariako agny de mijerena tôbila. Ya. Hitanao tôbilinao tsy avelanao fako satria maloto le fako. Voilà, fantanao tsara. De aty anao magnary fako. Ya. De hitanao zareo ke miaraka mifamafa ndraiky fako avy nolofin-jareo. Ya. Atao aminao zany place. Karaha izy volagninao zany. Fakonao ary izy ake na herinjareo tany tsy tianao. Tegna tsy tiako mihitsy e, tôbilinakahy madio be ty fa ndeha Io fako. aby hitanao io Ya. tsy mandray karama. Tsy mandray vola. Ya, sady azafady ramose, izy ty Ya. ro asa ataonay ty, santery izy ty fa sitrapo e. Sady tsy andravanay vola izy ty. Ah, mangina anao fa ato aloha koragna. Mangina anao. Zareo fogna raha be atakeo. Ah, Mia zareo ke magnano zo tsy mandray vola. Eh, Ireny tsy voakaraman'ny fanjakana, tsy karaman'izy nefa zareo magnano asa soa amin'ny quartier misy anjareo. Amin'ny fonjareo zareo tianjareo quartier zareo madio, donc ataonjareo fagnadio. Ke ho anao zany, rehefa mba misy fako aminao, laninao raha agnatiny, ambilaiko fo malôha fa ambilainao mahita bac ordure anao magnary ananjy fa aza atao amin'ny lalana kare fa hitanao madio tanànanjareo ty madio, tsy aminjareo raha madio ny dika karahan'zay. Fa aza atao fa C'est bon, reste fako de côté. De côté. Ya, merci. Anao zany teny eky. Aza kivinareo fa mahazo atao foana sy fanjakanareo ny quartier misy anareo sy aminareo sy Anao mandeha. Zany izy. Okay. Efa salama tsara ny zanakanao an, fa le amin'ny madaminao zao an mbola misy complication kely. Fa aza matahotra aby ianao fa am-pelantananay tsara be izy io fa dia karakarainay. Ya e, matomboka zay nandeha taty moa zegny efa fatokisana anareo mpitsabo ke efa apetraka aminao, anare ny miankinanay le vahoaka madinika zegny miankina aminareo zay amle fikarakarana ny olo miteraka na olo marary na karahan'zay, misaotra betsaka. Aza matahotra aby ianao fa efa am-pelantananay io. Fa ny tegna tsara koa anao le nagnantona tany hôpitaly taty. Fa raha miterateraka an-tragno io tsy dia azo antoka loatra. Tegna tsara mihitsy anao nagnantona taty amin'ny tobim-pahasalamana. Na dia zany karakarainay izy ka. Atolingy. Izy mba anao mbola ake foagna. Volim-bazaha rehefa namiagnanao anao tsy mbola mety mandefa ake foagna. Mbo azo raha jiaby nasainao ndraiky mirao vola aminahy tô. Zao ma tsy misy raha mahampy eo. Ny hely anagnany indesigny mihiratra. Nda mandeha agny ataovy le azon'igny foa. Aza menomeno ko ravitsomanga ndosiko vokagny e. Ino meno ravitsomanga zany ny rô hanigny gasy. Zao misy raha mahampy zany. Mila miafy izy kôfa te hiaritra amina fiainana, kôfa te ho tafita. Tanty karaha iny zegny. Iza azy igny andeha bazary tsy mitondra tanty ndraiky koa mbola i vola hely igny ndraiky koa izy ke angala nividianana sachet oe. Eh zalahy eh, loha be raha tataovigny fô fa tsy mbô ampiasaina. Monsieur le Président, salama. Raha manino aty eh? Ah, za io tsy misy olo marary io nentiko tamin'ny lalana io izy tsy haiko misy tsy haiko izy ty ino izy de fanina izy de nentiko aminareo koa fa nisy nandray ndraiky edy izy. Zegny, ah efa nisy nandray. Tsy le vonitra vao tsara take zany e? Ya, vao tsara tsara take edy izy. Mety porte numéro 3 angambany izy zay raha tsy diso za. Lasa fa arahako maso eh. Ya, sady za io somary mekimeky koa za fa akiko aminareo foagna izy eh. Fa aiza ny ray aman-dreniny? Tsisy magnaraka izy? Tsy ray aman-dreniny lavitra. Lavitra. Lavitra izy de rehefa tsy nantrogno izy tsy azo de vonjeko ko malôha izy malôha de io mahita Tsy magnino fa efa aminay aty izy de raisina an-tanana soamantsara. Ya. Ankasitraka président. Ya, andro hafa eh. Ya. Zay. Azafady tompoko e, ity lambanazy ohatra hoe sao dia tadiavina e. Anao zany efa tsy herigny? Za mety efa tsy tafiditra satria mbola misy problème mekimeky zay fa nahita izy le tary fa donc efa nientiko fogna nalôka. Aloka. Ya. Ya. Merci. Ya. Président azafady edy. Anjara ndraiky hely tsy magnino. Tsy magnino. Iza moa azafady? Azonao noho tamin'ny fivoriana taminareo tary tamin'ny tamin'ireo andro lasa teo. Ah, zay rehefa amin'ny commune ô. Efa maro raha miandraikitra amin'ny raha amin'ny law aty dia lasa tsy azo. Ah, mahatsiarotsiaro tontolo nikoragnantsika tamin'ny andro araiky igny. Efa maromaro descente natao zay, mba efa maromaro koa fivoarana hita tamin'ny resaka fahadiovana sady karakara teny zay lalana Antsiranana-Ampasika igny. Dia. Ho anare zegny e, mbola magnirina fagnentagnana ho anare aminare agny fa efa magnano zare amin'ny amin'ny fokontany hafa e. Fa izy hoe za ela fa Antsiranana-Basy. Système. Sady za io ndeha akagny satria misy olo voafily avy taminjareo no mandeha amin'ny eta akao fa hoe tsisy taratasy marin-tany hoe hifindra. Ary izy io zegny dia araiky koa zegny. Tsy magnino. Ya, za io andeha agny andeha agny mihitsy koa zay fa donc ambasinao izy agnaty raha ty madame madame boka hiteraka hiteraka agnaty ty ilay agnarana ala mafana ty za be za. Raventy fa nazono fara. Misaotra betsaka. Ya. Maromaroa ny avy afara. Agnatin'ny ty tsara be za. Za ela e. Atsia, zao no vao tonga ary raha mahagaga anah anie dia ity e, vao efa hely namiagnanao tanty bazary misy akao tsy tanty bazary raiky nalaiko ny mividy sase koa, miala amin'ny karamanao io fa za tsy te lala raha maro be zany. I karamako efa ela be ko mbola andeha alagna amin'ny vidin'ny sase to koa. I ary vao efa hitanao ela be ka mbola nividiananao sase koa. Zao dia zao no, ary izy kary i fako ty, ireto avy akeo lasa fako e, sase. Avy akeo mbola vôlanah koa mandeha mampikarama olo mpagnary fako koa magnary izy. Zao de zao angoninao sase jiaby de iroa aila. Alefa. Depo anao. Anareo olo managna vinanto président fokontany mbola mahitra karaha ino. Magnino? Ay regny eky vavanao. Andeha tsimpônigny zay fako zegny e, aligna andro. Aô fahaizam-bava ataovy aminahy mbola tsary nihinagna divaigno. Salama. Petrapetra. Elaela président. Tsy zegny nahatonga ty président fô misy olo avy aminao ty avy taminao ty hoy izy fa tsy haiko fahamarinana de nifindra aminahy agny. De lasa karaha misy tsy de mety aminahy zegny le raha ataony de ankamarana za hoe taty marina le izy sa karakôry. Hainao agnarany? Agnarany tsy de haiko satria hoy tsy nomena taratasy hoy izy loatra izy hifindra fa sary ndraiky nafa akato. Fitarainana amin'olo aminahy koa isan'andro isan'andro mikasika an'izy fô. Ty sary. Ia ty. Ia. Ty agnarany izy. Naka amin'ny agnarako fa ratsy moa ny agnarana e. Fa viavy io zegny eto tsy dika fiarahamonina. Zay mihitsy zao. Viavana ty lahy. Izy zany tsara mihitsy izy mifindra aminareo akany. Ah président ô, tsara aminao izy fa ratsy aminay e. Anareo niala fahavalo fa nimpidirina fahavalo aminay. Tegna le, ya e, misaotra anao hita aminazy io fô misy andinihagna ananjy zany. Ok, misaotra betsaka anao e, mandalo za fô, sady mbola maromaro ny avonao ahitana koa. Tegna tsara mihitsy aloha mba manadio ny tanàna miavaka e, miavaka be mihitsy aloha. Mihitsy fa tsara e. Madio tsara. Salama, salama. Ya. Zay mbola. Tegna tsy milamina kaiky viavy. Maro no volagnin'ireo magnodidina tegna hoe tsy milamina viavy. Ary anao fa tsy mampangana gazety? Ia, fa natsoboka. Ka tsy mety avy monga rô. Efa ho avy zare, efa ho avy. Zareo koa fa mandefa message aminahy fa ho avy. Fa andalana marina. Hoe natao karama zegny fô anareo zegny mbola asa tamin'ny hôpitaly ty tô nagnano. Niany président viavy izy vola. Ok président merci e nahazo zay aminanjy. Ndao amizay tsika. Ah, Raseko a. Za président. Mandroso. Ary anao mikarakôry, anao tsy hijery taminay? Mety moa. Ya, magnatsara raha mihitsy anie zegny e. Nouveau président. Élément mare. Ato ty mpiara-miasa aminahy ato, dia zay ato mpanano gazety, dia ty ato président fokontany agny fa faritra atsimotsimo agny izy. Fankahy ndraiky zay. Zay fa fankahy. Ah, ia. Ah, zay io mba saikisaiky hanadihady hely anontanontany anao. Mety gaga anao fa nagnino mpanano gazety zay mety hanontany tegna ihany anao fa tsy zegny. Mba fa nagnano descente zegny zay roa io mitetitety quartier maromaro, fokontany maromaro. Taminareo taty tegna nahitana fahadiovana tegna niavaka e, niavaka amin'ny maro mihitsy. Dia zegny zegny ny antony mba tianay fantapantarina, karakôry méthode ampiasainao mahatonga vahoakanao madio, mazoto magnadio am'le fokontany andraiketanao, karakarahan'zay. De za sûr angamba fa azonay atao angamba ny mandray feo sady mangalaka vidéo hely anao mba ataonay karazan-draha modèle zegny e, modèle ho an'ty fokontany misy anao ty. Mba ho hitan'olo hafa koa hoe président ny raha nanontany karan'zao ne karan'zao raha ataony mahatonga ny fokontany madio e. Lafo be mihitsy raha atao karaha akôry fô hitanao olo miboaka avy tena avy nanodidy tanàna aty zare sady zay koa magnano tantagnamaro. Kely président misy question kely. Ohatran'ny karaha misy mangidikidiky be na le fagnazavana anao takeo hoe mangala olo amin'ny amoron-kanaly sy ny tariny fagnadiovana. Karakory fomba agnanaovanao anazy ohatra hoe raha ohatra ka aminay bôkany e, hoe ambony kanaly zay ohatra hoe alanao ohatra amin'ny rano io lasa fampitory magnino. Ahoana tokony atao nataonao zany hoe nagniky le olo misy stratégie nataonao sa hoe karakarakory zany? Dia olo aminay aty zany mahay miara-monina koa fa zegny mahatsara raha dia magneky izy reo miara. Tegna mahay miara-monina le tonga hoe tsy sarotry entiny, tsy karaha aminay akagny anao vao mikitika hoe ty karaha ny fanagnan'olo fa hoe magnambanimbany olo, manjary ambonimbony, maro be teny mazany e, tsisy raha mandeha, rano aminay dobo, isaka misy rano ratsy feno rano avy an-drano, nefa aminareo ty tegna milamina, nefa aminareo mahay miara-monina aminareo. Azafady président, aminao misy mivolagna hoe misy magnadio kanaly, magnadio raha takeo hoe misy sary aminao ohatra satria aminao tsisy sary olo tsy matoky fa sary fogna anjare aminjao. Avy aminjareo hoe tsy mitory tsisy porofo zegny de lasa raha tsisy sary zegny de mbô entikentika amin'olo hoe ty ma porofo. Misy sarinao sary zegny anao aminjareo magnadio? Ya, misy sary. Afaka jereko kely? Ya. Tena sarotra anao président ty tsy sarotra fa olo aminao mahay miara-monina be olo aminareo tegna alain-tahaka tegna misaotra. Ya, io zany misaorana betsaka président nare taketo a, de ary fangatahako takeo mba zazavainao angamba hoe karakory mahatonga le olo mazoto magnadio sy raha, tsy aminah no magnazava ananjy fa magnano masony amizay ngamba mpanao gazety rey de aminjareo anao mitantara karan'zao raha ataonao mahatonga tanàna ty madio anao zay mitantara. Zay angamba izy. Ino ataon'ny bandy reto? Saika andeha hagnary fako aty izy. Saika hagnary fa tsy ko hagnary mihitsy ianareo amin'ananjy eh? Ya, saika hagnary fako. Tsy zany nefa fagnariam-pako ary zany raha efa feno dia ariana eto ty rano ty rano ty karaha ty rano ty. Ya, aketo bôka hitanay mba manalatra. Tsy mety hoe tsy mety feky mbola fa hoe tena madio za olo madio tsara. Marina nareo fa hoe tsisy asa mpagnary fako asanareo. Fa tsy vahaolana nareo magnadio nefa mazoto akaty eo. Lasa mampijaly tegna koa tsisy lasa asa taratsy nareo fagnadiovana. Azafady ramose. Oh azafady. Nareo le mpagnano gazety tary igny. Ah ia. Tsy de misy. Ndraiky misy raha boaka aminareo aminareo momba olombelona zany aketo. Tsy hoe toroka, tsy hoe sanatria. Fô za zany tiako hoe magnano gazety zegny raha ty hoe resaka fahadiovana. Zareo zareo mpagnadia, maro ny mpagnadia zany zareo, efa marigna igny fô misy indro kely fagnatsaragna zany raha io de ato marobe hazandrano, tsy haiko laoko ho antsika amin'ny ville jiaby io lasa hoe mamosavy tegna zany antsika aminany. De tiako hoe aleo fagnano gazety aleo mety nataonareo hoe lasa. Juste moi, afaka alaiko sary zegny anareo tsy magnino alefanay amin'ny gazetinay eto ny reportage areo tsy magnino. Vao maika tsara satria hoe. Faly miarahaba antsika jiaby mijery ny vidéo ty na hoe fandaharana ho an'ny mijery dia antony anaovana vidéo ty zany hoe tsy ino fa misy hafatra kely atolotra amintsika ilay mijery vaovao ty. Vaovao tsy ino fa resaka fahadiovana. Misy namagna zany akato a, asan-jareo hoe magnaro fako. Marigny fa hoe asan-jareo mpagnaro fako ary fahadiovana raha ilaigna. Asa amin'izao iarahana mahita fa sarotra, asa tsisy ratsy. Fagnanaovanao azy fogna no mahatsara sy ny maharatsy ananjy. De tsy atoragna aketo le fagnitsiagna kely aminjare, zare magnaro fako, matoa izy fako zegny maloto avy ary nefa ty zao misy rano madio be nefa renjare koa le fako. De magnentagna antsika jiaby mpagnaro fako. Le magnaro fako mitovy aminjare na olon-tsotra. Fomba tsy hagnary fako agnatina canal. Agnaty canal ny solution tompoko fagnariagna fako. Fa misy toeragna fagnariagna fako akagny tsy haiko ambadika akagny tsy haiko na ville misy bac be maventy fagnatoeragna fako de anjaran'ny tompon'andraikitra aminazy malaka izy satria atsika jiaby raha agnary fako agnatin'ny canal na olon-tsotra na izovy na izovy tsentsy ny canal de zovy amintsika aty commune nefa commune mbô magnano ihany iarahagna mahita zalahy mbô magnano magnano ambaratongany jiaby commune fanjakana tsy haiko samby magnano e. Nefa io olo magnano anao tsy magnano ndraiky anao lasa tsy magnaja le vitan'ny sasany, tsy fanjakana no faute amizegny fa atsika zegny aoka atsika atsaharo manomboka hatreto zegny fagnariagna fako ankanala, tsy haiko hoe asa manana fagnazavagna avy zareo de zareo misy fagnazavagna kely aminjareo. Za sao de misy fagnazavagna nareo ho an'ny mpihaino sy le mpitandregny antsika mety mba ino hafatra tianareo hampita amle mpihaino? Hafatra tokana ho an'ireo mpihaino izay sy ny vahoaka manodidina dia aoka tsy handany lasa hanina ny fandrindrina izany mba mamorona daba-pako sasipisipa amina lalana izay fako izay zavatra aminahy. Ramose sao dia manana hafatra? Ya, magnampiako ny Razoky take igny, karaha zay take monko zao fa saiky diso ela e, magnampiako an'izegny zegny na de efa feno zegny daba-pakotsika aza apetrapetraka amin'ny eran'ny lalagna jiaby igny zegny fako fa tehirizo amin'ny raha tokony fasiagna anazy Arô zaza hely miasa aminah iny arô izy io alako izy io e. Fem-bola fo tsy hita raha anao akanjo. Nanao akory raha dianao ta. Tegna misy vaovao eto fô, vaovao ratsy, ratsy amintsika, ndraiky tsy maty fô. Hitanao zao le volagny taminao le nagnome vola zany raha mandeha tamin'ny lalana volagny taminao igny. Feky zegny fanampenan'ny rafa. Viavy tsy manjary, tsy mahay miara-monina amin'olo. I président. Fa aiza mbava be nandriako taminao anao igny? Ah rô, za fo voafitika antsika. Ia, de nagnano akory? Izy akagny io faly be feky président akagny niala nialany satria ozy igny ozy olo tsy mahay miara-monina amin'olo, tia dada amin'olo. Satria ozy tsy manambady izy akagny io, vadin'olo zany fogna raha kitikitony. Hitako za manakena mijojo mandeha aminahy koa mandeha miresaka aminanjy io. Zany izy io, ataon'olo doublure. Doublen'olo. Mandeha aminahy koa fogna isan'andro isan'andro mitretre amin'olo Ary miady. tsara ny tarehy tsy afaka raha io nefa izy zany. Za gaga. Ia, kale. Le vaovao tsara fogna amizay amizay le madiny zare. Madio. Tegna madio. Zany zao raha tsara manjary alain-tahaka. Satria fô hitanao hoe ny zavatry ny fampandrosoana karaha an'io miainga avy amin'ny fokontany karaha ataonao io, avy amina fototro satria ny fokontany manko fototro. Aleo ny akarina amin'ny ambonimbony, ny président fokontany igny ny fototro. Ke mila mahay magnentana, mahay magnentana zare zany mahatonga an'zare zany Hery mitambatra zegny. madio, mila mitambatra hery, mifagnantona, mifampiresaka. Miara-mienda. Canal zareo madio tsisy. Za mba hipetrapetrahana amoron-drano ke izy koa amin'ny canal koa fetifety tsy manino satria madio ka le. Hitanao tragnotragnon'olo avy amin'ny zay takagny farany takeo? Efa tsisy akôho tragnotragno ambony canal reo. Anao zany? Zany zao tegna tsara. Tsy mandigny olo maventy be avy agny ambony ao fa antegna amle tany misy ananjy, misy antegna. Miara-mienda. Fa le souci-nany aketo e, ny fitatso anahy io. Hitanao tsara fa mba maro olo manam-bola aketo. Dia atahorako sao sao dia ho afaka izy amin'ny asan'ahy satria manam-bola zareo amin'ny tranon-jareo marobe amin'ny canal. Mila mifampiresaka. Mila resahana tsara ny zareo. Mila mifampiresaka vory, mifampiresaka, tsisy raha tsy vitan'ny courant. Surtout le varavaratra ary amin'ny bureau-na ary, iny no matahotra anah mihitsy koa fa efa amin'ny canal mihitsy ino moa ty, tsy haiko izy koa sa tranon-jareo tsy haiko sa hagnano ino zareo amin'izy koa dia efa tsy mandry ambonin'ny canal koa. Ary zareo kary magnano zaozao. Ary le matetika aminanjy io le diso mihitsy be vava. Mila ampianarina. Ary miresaka amin'olo tsy mila wawawawawa tsy fahaizan'ny vava be no maha azahoantegna ny marina va Ary izy tamin'igny koa fa nivoana izy tamin'igny fa hoe nanome vola zareo ambonimbony akao hono fa hoe commune magnino. Gaga za tamin'igny edy e. Tegna tsy raha atokisana izy amizay. Ia. Aleo zany ka hoe aminah io fa ambilay anao iray ambilay izy mandevina anazy io fa karaha miampoagna. Ia rô. Ia. Joalahy. Deux, trois, quatre, cinq, six, fito, aiza le fahavalo? Fa raha tsy ekeko araiky nefa nagnembana kankoho. Ary bolokoko iny mihitsy anie izy tsy eke, iny raha mandefa ny faran'izy iny, vitsavitsan'izay very, azon'ny rythme koa e. Sase aza nividiana takeo mbola nasaina nagnano karama zegny mbola bakeo koa mbola cola be magnano iny cola mpiabo koa izy amizay fa tsy mba cola ohatry ny tsotra. Ah! Raha very zegny iny ke alany amy karamako koa. Ino fogna zegny raha andeha iraisiko andeha hody. Za ko mbola karaha tô fo miasa loko zay miala. Tonga de tsy satak'andro za avake. Tonga de karamako ambiny alaiko. Ia, akato. Karaha tsisy olona. Fa tsy anareny, misy misy tady anareny, misy tady mandroso mandroso. Ya, mety gaga manko anao hoe nitondra namagna raika za izy io mpagnano gazety mba hialantsika amle vavan'ny fiarahamonina sao ataonjareo fa raha hafa diako aminao aty izy ka za matetika nandeha taminao aty matetika zay sao ataonjareo fa hoe raha hafa na kolikoly na tsy haiko ambadimbadika agny mahatonga za le mandeha mikoragna aminao fogna fa misy vavolombelogno antsika anio resaka ny fahadiovana amin'ny tanàgna misy antsika zany no tegna ifandraisana bebe kokoa amintsika fa tsy resaka raha hafa karaha zegny. Zay mihitsy tegna tsara fa surtout fa le harivariva karaha an'iny ke mieritreritra zay ke fa hoe misy raha mandeha ho kolikoly ataontsika zegny de hoe mandeha harivariva io satria anao mety mahatsikaritra anao amin'ny lalana akeo misy mamboatra raha matombotomboka vato amoron-dalana io, heverindreo fa hoe raha mikasika izy io ôhatra, vao maika tsara satria izy zay efa mitrôtro koa fa haiko izy. Araka le novolaniko igny, hitanao mahakasiky fahadiovana amin'ny tegna amin'ny quartier reto, izy io boka zegny karaha ndraiky andro igny tsy natoroko anao izy igny fa tamin'ny quartier misy anare mihitsy izy igny, tamin'izegny za mba nivôlagna anjareo, anareo magnary fako karanjao karanjao karanjao, tsy anareo anareo fa mandroara miantsilagno anareo amin'ny raha ataonareo io. Justement, antsika mikoragna ty zao e. Jereva hely edy amin'ny Facebook agny fa mety mbola tsy ela angamba efa nisy vaovao nilatsaka takagny mahakasika firaisankina amin-jare. Vao tsy ela Zanamiko tsy take. dia ni-connecte loatra dia tsy niaraka vaovao zany. Olo goavy zahay, za ma tsy ni-connecte mihitsy. Raha zegny koa tegna mahatsara mahita anjare miaraka miasa amin'ny tanàna amin'ny quartier misy anjare. Miray hina mihitsy le olo. Ary ty refa maro partager Raha vao feno olona dia tsy mijotso. Manjary koragnantsika ataontsika regny an. Izy io anie zay mpiasan'ny commune teneninareo fa hoe tokony zay hagnano ananjy. Marina mety manana andraikitra zay tokony hagnano amin'ny fahadiovana amina resaka raha. Mba fa magnano zay mila fagnarahana maso hoe tanàgna ty e karahan'zao tokony hampadio an'ity. Fa tsy zegny fa io ambany tragnonare ka zay ndraiky tavandrainare andeha hagnadio fakonare ambany tragnonare nefa vokatsoa alainare amin'iny eka tsy avy aminay amin'ny commune mihitsy fa anare ihany mijoka vokany io avy ake. Ya tsy haiko na azonare zegny. Tegna marigna, tegna regny koragnantsika jiaby takegny e, misy isaignany regny ary misy fahamarinana rehefa amin'ny commune. Tsy hoe miala pana reo takegny na hoe miala andraikitra fô misy fahamarinana be fa eky. Raha nare amin'ny commune fogna zegny hoe nareo tompon'andraikitra, fanjakana ambony magnadio na hoe miresaka fahadiovagna na sy ny tariny na tokony amboarigna raha tokony lalagna sy ny tariny, raha tsy magnadio zay amin'ny madinika vahoaka madinika, zava-poagna ataonareo. Firaisankina zegny raha ilaigna. Zay zegny tena Miasa nareo ilaigna. amin'ny commune, anjaran'ny vahoaka madinika koa zegny mbô magnaja an'le vitanareo. Tegna marigna ary ekegny izy igny fa tonga ny hafatra. Anjarako ndraiky amin'ny fokontany, amin'ny maha président fokontany za, miteny amin'ilay vahoaka entiko magnaja ilay vitanareo. Antegna ka tsy mahavita bakany, mila magnaja vitan'ny hafa. Tsy raha anao tsy mahavita nefa ilay ataon'olo tsy hajainao, tsisy varina. Mampandroso ny Madagasikara, mampandroso ny firenena, mila mifagnaja. Tsara koragna président fa andro koa ty somary efa harivariva, misaotra betsaka amin'ny fiarahamiasa ke magnantegna zay fa un jour zay miherigna hely amin'ny quartier-nareo ty mba fa fivoaragna fahadiovagna hitanay amin'ny quartier Mazava tokony monsieur le commune fa. Karaha zegny izy, zay alongany Madilo tadalagna merina dia avy eo tsy karaha le hitanao akeo io. Tegna miara-miasa antsika zegny e. Tsy karaha anay. Mandalo zay.